Bijouterie Cynthia, mi vite vous l'amène. Vous n'allez pas non à la semaine à Chamni Sabout. La vache qui rit, ouf, nage tout le monde, non? Manu Tchawano, ni le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Sarah Gliss, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperlane, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente le JT. If un Foxon smartphone est TLS 15, plein écran water drop. Manana camera selfie 16 mégapixels, afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara, manolotra anao ny logité. Tiara, la saveur ultime des fruits. Niara banao tonga soa eto amin'ny Bricodis Ambohibao. Bricodis manolotra anao, logité. Intégrer une école de renom, intégrer immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Simtsa Chamkiarkazet Sarawan Zanak Sleepy. Enoku, Ratinon Zanako, Safdu Sleepy. Mitsil qui retourne à Mar et Madagascar, à ton atelier, Merka Mitsaradi. Saradi, Nusirai. Sikirai. Ma, Safidk numéro 1 Malagas, Manul Tawanao. Mbola faly miarabantsika tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity andro ny sabotsy fahasivy folo oktobra taona sivy folo sy roa arivo ity ny fotoananao iarahana aminay ato anatin'ny logité anolorana vaovao mazava ho azy manasa anao naraka izany hatramin'ny farany dia ho rantsika aloha tem-baovao any androany. Nisotra ampilaminana tanteraka ny hetsika notanterahan'ireo vahoaka avy amin'ireo kômina efatra voakasiky ny fanotofana tany eny amin'ny lemaky ny Betsimitatatra androany. Ny vokandrano ny valim-panadinana bakalorea amin'ny ankapobeny 70 faingo aotra 100 ny tahapafana manerana ny nosy. Azo eritreretina ny ametrahana fepetra sia endrika ary kritera ho an'ireo sefokontany manerana ny Madagasikara. Iaraiasa amin'ireo orinasana fifandraisana toa ny Telma ny OMS sy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fanentanana ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny hitondra an'izany anao vaksiny. Any Afganistan 60 maty 30 naratra vokatry ny fanafiana tampoka ny tranga omaly. Ireo no ampahana ny vaovao tolotray ho anao ho any androany ao ny vaovaontsika dia naraka ny fandaharana distrit fananana izay akarakaraina eto amin'ny Jumina indray izany fa andeontsika aloha anaraka ny vaovao izay nangonina ho antsika ho any androany. Ny raharaha makasika Nambotrimanjaka no mbola mitanany sainy mpanara-baovao hatramin'izao androany no fotoana ny famezan'ireo olona voakasiky ny fanotofana tany izany hoe olona tsy manaiky izany hetsika lehibe notanterahan'izy ireo a raha mivoalaza hatr'izay nizy tokoa ny hetsika teny Ambotrimanjaka androany tao anatin'ny filamina tanteraka satria na ireo mpanao fitsiketsehana dia tsy nitrotra tsy nanteraka korontana fa nanao fitsiketsehana mpilaminana ny mpitandro filaminana raha teo a vorolanina tonga teny an-toerana aratsika fanadiadiana. Tokony tamin'ny sasany maraina dia indreny hita amin'ny tanjozotra manaraka ny fefiloha ireo mponina avy amin'ireo kômina efatra voakasiky ny fanotofana tambary manaovana nytetika asa tanamasoandro dia Ambotrimanjaka, Ankadimanga, Fiombonina ary Ambotrapeto. Samy nilanja sorabaventy maneho ny fangatahana izy ireo izay mifototra amin'ny tsy fanekena ny fanotofana ny tambarina izy ireo. Tsy akenay izany aza tsitovana ny taninay a aza tsitovana ny tambary fa io fivelomanay a piray losa piray donakafo. Ary zay ireo a taranaka olona ray ireo zay taranaka benakavo ray fa tsy misy zany andrina tsisy an'izao zany fa aza vilivily indresaka tsy mety aminay zany fa matatsaha tompoko a miangavo indrindra indrindra ny teny ianareo a misy andro mpanjakana efatra teo mimaly
ny teny fa janony ho asy io a dia janona fitokonana eto any eo dia fafaka amin'ny teny sady fa na mieno teninareo manam-pahefana fa kosa e raha notitra tambary tsy azo ekena manaiky voaka za ho ana fambolena fiompinany no asana ety sivy folo isan-jato ambotro manjaka eto rehetrarehetra ambodrapeto akadymanga fiombonana nosy be zay voly ity nosy vity ty fambolena sy fiompiana no asa tananay ny avany tsy mieritsy atosika ary avany anina tonga ty mikarama fa mielona zany zay tompoko ka io no asanay sivy folo isan-jato amin'io a de mpamboly sy mpiompy avokoa ka zany no entinay fanakarana ka noho izany raha tetika asa tanamanjaka zay tsy misakana fa kosa e dadasika nge madagasikara e fa maninona raha any arivo mamo any valapatra ane ny tany e maninona raha any akazo be akipanga valapatra ane ny tany ny tambahoaka no totofanao a de tokony andinika zany hoe misy mantsy mifampiatsona hoe fanatonana mpiresaka manakazany ve nareo zany afaka mifampiresaka zay mifanakalo hevitra raha misy mifampiatonana fa nytambary ka eny e zay no antony fa nytambary tsy azo tofana zay no antony mifanotofana ny tambary nambodrapeto ray mantolo ambotro manjaka ray mbantolo anosy be zay vola ary tsy fantatra tosy fanalana ny olona amin'ny tanàna fa amonona olony zay samy mpanompon'andriamanitra tompoko hay andinika tena misy fiatraika amin'ny be dibe aminay mihitsy tompoko raha ohatra hoe totofana io tambary io satria ao ny fivelomanay ao io no miantoka amin'ny fiainanay madinika rehetrarehetra ty atrano taranaka faramandiby raiky ambenimpolo taona zao nainako teta mbola tsisy ny ohatra n'izao ratsy amin'ity fitondrana manaraka ity ka noho izany tompoko a de tsy akenay satria misy fitraika n'lehibe de lehibe aminay aizary nipetraka reo vahoaka madinika tsy mandady arindreo any aninina ary inaninina zay tompoko de tsoriko mihitsiny a fa zay tsy zatra mihinana n'izany vary fotsy zany zay fa nenay vary farinytanana ihany ka zany tompoko ny tena etsehanay zao fa mandainga fotsiny no hoe saloimbary dimy mivokatra ao tsy misy an'izany tompoko fa ny eto ny tena mitondra ny saloimbary raha mivokatra eto na ny fiompiany eto na ninona ny tena ambara amintsika mianakavy de tsotra ihany na ny lalàna ara ka tsy mifanaraka amin'ny tompontso am-bahoaka de azo ovana noho izany raha mivina amin'ny filoham-pirenena zay manimba ny fiainan'n'olona analinalina maromaro a de mangataka zay mba hiemitra izy a fa zay vahoaka koa tsy anaiky mihitsy fa lovanay tamin'andriamanitra io volavy ndre tokoana amin'ireo kommuna efatra ireto ihany koa izay saika mivelona nyfambolena sy fiompiana ary fanaovam-biriky ny fiampangana azy ireo maro samihafa olona mponina dolidolo daholo zay fa tsisy zany hoe voakarama zany na hoe karama zao ary ty a tsisy resaka politika ty fa tena etsy bahoaka mponina ty maray manontolo mihitsiny ka tsy akenay mihitsiny zany hoe fanaratsinanay ety fanambaninanay ety lazaina fa hoe apahan' olona no mipetraka ety tsy apahan' olona mihitsy fa tena mponina ety dolidolo daholo zahay mianakavy misy ny ao amin'ny fitondrana milaza hoe karamaina dimy arivo zahay raha dimy arivo a ny karamanay alohanay mandroaka sareto mety mahazo amboniny zay betsaka ary zay tsy tompoko tsy voakarama mahitsy zao vahoaka izao fa vahoaka miaro ny zoany satria tany velomany hatramina razany ny razany io hatramina taniny taniny efa namen'andriamanitra azy tany io noho izany a lotoina le tolona fa lazaina fa ti mampanohitra amin'ny fitondrana ny manao an'la izy tsy mariny io fa tena ny vahoaka na mpivavaka izy na mpanompo sampy a na tezeve izy na tima na mpanankarena izy na mahantra manohana an'izao tolony zao ka mba tiana iahitsy mihitsy reny hevitra ely amin'ny fampelezam-peo reny a fa mivahoaka manontolo eto ambodrapeto sy ambotro manjaka tsy manaiky an'io fanotofana io fa minon'olona io satria nahoana velarantany mahatsiravina angeza be no hototofana iry ampita kosa no taza reo mpitano filaminana ahitana ny polisy zandary efa mivonona amin'ny mety isiny fioram-pefy ataony reo mpanao fihetsiketsehana manohitra ny antofana ny tany ireto teraka tamin'nymila lefitra karatsety a ary miaramila miresaka aminao zao efa retirety ahako atao anatiny fotoana sarotra miterahako teto ambony ity tany ity mba teo any jorano joro tongeto de mba hiaro la tanyrazako ary zay no natonga hanao miaramila ka teny mba alefako amin'ireo miaramila tany filamina ndrety zao zany abahoako nareo avy amin'ny bahoako nareo
ato mati verna mbaoka famba joro fanavelana wanjana roa kidano fatorany fandindasana io kanu zan to pla amro zana ro merani roa bola saf kel to pla zo amro katena pia tena tipuna kel fananana artena fitiavon sadit mati bola verna mbaoka na roa ka jojo tenjo matio no no meramila wantandazan are fana no wade no fana no sterma fa wantandazan ni tunaro fa tia tim malagasa tsfa valno ro mba mangata ksei mba mangata ksei mba foka le na manai la san sente na banga tana yeto sei tut kun tena mba fanerina fa hoka reto satia mampala yelo madinga sam madinga veno fa sam tulla madio fiarovana ny tanindrazanay a zay anjara lovanay tena tamin'andriamanitra mihitsy io no ataonay nisy ny avandreo zanakay a zay samborona hatramin'izao dia mbola voahidy amin'ny fiadanana mampalahelo anay zany satria tsy nangalatra ireo a tsy namon'olony ireo a tsy naninona dia nazonona fozony ko mangataka zay raha mba fitondram-pazakana mahalala rariny a avoa ireo ankizy ireo rehefa avy teto dia nitanjotrana keny amin'ny toerana izay kasaina metrano tezana vonjomaiky iampitany ireo fiarabe anolotra ny tany ireo vahoaka teto ny atomboan'ny fandonana teo amin'izy ireo sany zandary ny alaka misy ariva lasa teo tao anatin'ny filaminana avokoa izany ireo zandary kosa ty amin'ny arabe no ny andry sy naramaso ny mety ho fandikan-dalàna sy fanelingelenina ny fahalalàny hafa fa ny mipetraka tia dia fampetrahana fandriam-palemana sy filaminana ty amin'ny faritra Ambotomanjaka ty satria misy olona manao hentsika tia dia raha ntsika mafantatra ny hentsika matetika mety hifara amin'izay a mety misy fanararotana ao anatin'izay dia afahana misoroka zay mety fanararotana ho ataon'ny tsirairay aby zany anizany izy io dia apetraka ireo dispositif reo ary ho amafisina foana izy io fur et à mesure miavansana izy arakaraka ny zavatra tranga misy aty itsika aloha zany mahita fa milamina lay olona fa io any situation atsika tsy mahafantatra mihitsy amin'ny firy io ny miovana amin'ny firy na manahoana ohatra ny tamin'ny lakamisy zao efa ariva be fa maizina voalomboka nisy lay fifandonana dia atreto aloha zany a dia zahana ho tazomina lay filaminana efa misy amin'ny fomba rehetrarehetra io na amin'ny famin'ny alalany a fa sensibilisation fanentanana ny olona malalaka ny fanehokevitra fa ny fandikan-dalàna ohatra hoe ny fanakana lalambe pokon'olona na ny fanaovana fihetsiketsehna ny amin'ny lalambe pokon'olona ohatra na fanimban-javatra zany dia fandikan-dalàna ane zany tsy maintsy misy fepetra raisina foana amin'ny fanaraka an'izany ty tanytan-dalàna ty zay zany dia apetraka zay ary ninandra fa reo mini anakarontana dia tonga dia miteny hoe tsy maintsy misy ny fisamborana rehefa misy foana fanakarotana natao zay zany ny afatra apetraka ho an'ny tsirairay aby a fa eto aloha zany a andro aman'alina dia misy any dispositif de sécurisation zany hoe fanamafisana amin'ny fandriam-pahalemana ety amin'ny faritra Ambotomanjaka sao isy ny mpanarara ohatra hoe be dia be gendarme any dia misy mangahatra na mitombo ny vakitranona ohatraohatraohatra zany dia zay zany ireo mahandro aman'alina reo zany dia mipetraka atya ahafahan'ny tsirairay aby a miaina mpilaminana tsisy korontana ny lavampilaminana ireo voaka taorian'izay ka samynaonjo ny fodiny sy ny lahasany avokoa voafeh ny filaminana ary voasoroka ny mety ho fikorontanana afaka no hevitra ankahalana ihany koa ireo vahoaka mandaha sy tsy manaiky ny anytofana ny tambarin'izy ireo marina fa efa saika vitaketsa avokoa ireo tambary midadasika ireo na dia tsy ampirano azy manasady ny mety aratsy ny vokabary ireo tantsaha ety noho izany atanontsika etreo makasika niny vaovao iny fa isan'ny vaovao nysongadina ihany koa androany a ny fivoahan'ny valim-panadinana bakalorea ho amin'nyteto Antananarivo renivohitra tsy ny fakaiza firy tamin'ny valim-pifandinana tamin'ny heritaona ny vokam-panadinana tamin'ity raha nambarany tompony andraikitra avy anivon'ny ofisy misahany bakalorea eropiada nahazo ny noty salanisa folo amin'ny roapolo moa no afaka tamin'izany eropiadina rehetra tsy nahazo izany kosa vokatra ny savorovoro ao anatiny izany zay nitranga nitra ny fanadinana bakalorea dia afaka manariny izany amin'ny fiodinana faharoa manokana zay anomboka ny larobia 13 oktobra ho avy izao nongana ny vaovao mandidiny izay sony andry ny irina sy doda raha jarinjato orakoraka ranomaso ary alahelo ireo no karazana fihetse-po hita tetỳ amin'ny lisera biarivelo androany tamin'ny fivoahan'ny valim-panadinana bakalorea ae afaka baky faly be azo mention c'est bien afaka ie afaka azo mention passable nanahoana izy tao
Janambarany tompona andraikitra avy eo anivon'ny ofisy misanany bakalorea dia tsy ny fakaiza firy tamin'ny tapafana tamin'ny tondasany vokam-panadinana tamin'ny titonti na teo azy ireo savorivory ny tranga nandritry ny fanadinany. 10:20 io no noty farany ambany hafana tamin'ny titonti. Ho an'ny Antananarivo manokana dia nanodidina ny 7,000 ny tapafana. Ny tany Antsiranana kosa 5,700. Misy amin'ireo mpiadina moa no efa mahita sady ny lalam-piofanana hoarahany eny amin'ny anjery manontolo, ao kosa ireo mbola misalasala sy aka sasatra kely vao anio ny fianarany. Ho an'ny Chantal manokana izao dia hifantoka kokoa amin'ny mozika izay lora ny nambarany. Eritreretina atao ve aoriany vaka izao afaka izao? Mety anao ekonomia gestion fa lelo anao pôzy kely fa resaka mozika indray aloha izao notoizanake satria ny efa vita aloha. Notre trois qui s'affaire. Il est rentré avec toi. Casano, toi, Nick. Tu es même trois ans, Nienaro. Tu es famille filière et je suis là, tu es là. Bon, ami, c'est à l'eau. Il chat, toi. Tu es. Voilà. Mais tu es là, il se fait un peu face. C'est l'eau, son échirette, toi, chat. Araka izay vokam-panadinana nivoaka androany izay dia ny antsasa-manilana ireo mpiadina noho izany no tsy maintsy hiatrika ny bakalorea fiodinana faharoa izay hanomboka ny alarobia 13 oktobra izao hatramin'ny sabotsy 16 oktobra. Mpahirazana kely andro ankizy izay tsy afaka hamerina ny deuxième session Chantal. Tena efa tsy amiko courage dia ataovy milay ny deuxième session dia bisou daholo ho an'izay afaka. Courage nareo fa deuxième session indray manarina dia ataovy tsara amin'izay ilay baka. Courage dia vitanareo. Mahiriza daholo izany fa tsy maintsy avaka nareo zay. Efa tomombana avokoa ny fikarakarana rehetra amin'ny fanadinana fiodinana faharoa ny bakalorea io. Eno n'ireo fibe mpanadinana tamin'ny fiodinana voalohany ihany no anatanterahana izany ary ny taratasy fiantsoana teo aloha ihany koa no entin'ireo mpiadina miatrika izany. Faisan'ny vaovao nisongadina ihany koa amin'ny fitantanana raharaha-panjakana tao ireo fakanambavan'ny ben'Antanana Antsirabe voalohany teo aloha razanak'olona Paul. Teny fitsarana amin'ny sany ady amin'ny kolikoly na ny pak dia fantatra fa nahitraponja vonjomaika ity farany noho ny fandokodinam-bola ny kommune. Raha tsy ivana dia isany nahatonga ny fitokoan'ireo mpiasan'ny kommune tao Antsirabe voalohany noho ny tsy fandraisan'izy ireo karama amam-bolana maro ny zavatra nytanterahany ity ben'Antanana teo aloha ity raha ny angom-baovao hatrany. Dokam-barotra indray dia verintsika anaraka ny toy ny vaovao eto amin'ny logité. Tavela somatsara eto amin'ny legite isika andeha toizana fiaranana fanomezana ny vaovao ho anao. Ny vory ary ny kaondo androany ireo mpiasa ny vokotany sy solotenam-pokon'olona ary filoham-pokotany teo aloha ao amin'ny faritra ny taom-pianaka faharoa. Votoatiny ladinika ny famaritana masotsivana tokony anan'izay filoham-pokotany. Eo ihany koa ny tokony fidianana azy ireny fa tsy hitendrena toy ny zava-misy amin'izao hoy ireo mponina. Mitatitra ny akon'izay voazay so ny andrindrina Sirakoto ary Malala Patrika. Ny fokontany no isan'ny rafitra voalohany eny fotony akaiky ary malala tsara ny mararin'ny vahoaka ao aminy. Raha ny voalaza ny didim-panjakana laharana 5/5 tsipika 5/7 tamin'ny 2 Jolay taona 5/5 dia sady fidiana ny filoham-pokontany no tendrena ihany koa. Mifidy olona 5 izay heveriny fa mahafeny fepetra ka afaka mitantana ny tanàna ireo mponina mandritry ny fivoriam-pokon'olona. Aorian'izay dia ny lehiben'ny distrika no manendry olona iray amin'ireo 5 izay nofidiny fokon'olona ireo. Tsy izay nefa ny zava-misy amin'izao fotoana raha nambarana ity solotenam-pokon'olona amin'ny fokontany nandotam-pianaka faharoa ity. Tramin'izao aloha ny ainana tramin'izao izy aloha raha ny lehilalàna dia ny ainga tamin'ny fifidianan'ny vahoaka ihany ny voalohany raha ny voasoratra fa miatra nefa dia tena ohatra ny parasita tonga ho azy la filoham-pokontany fa tsy ny fidiana. Fa eto moa izay nahita hoe ay ao anaty lalàna voasoratra mihitsy fa tokony mandalo fivorimbe-pokon'olona fanolorana n'ireo anarana la tendrena.
misy vokadratsy ny eny anivo ny fiaramonina ny fotony mihitsy anefa izay fanendrena fa tsy fifidianana ny filoha ampokontany izay. Manoloana izany dia nanatanteraka fivoriana sy fikaonan-doha hamaritan'ireo masotsivina tokony hananany filoham-pokontany ireo mpiantsehatra rehetra voagasika atao amin'ny fokontany nandotam-pianaka faharoa androany. Misy hevitra maromaro moa izany nivoaka avy amin'ireo mpiantsehatra ireo a, dia anisan'ny tao anatin'izay dia hoe olona aloha tokony ho zanatany a na farafaratsiny hoe ny aina folo taona farany kela teo anivon'le fokontany. Eo ihany koa malala ny tantaran'le fokontany, olona tia fihavanana, tsara fitondratena, manana anton'asa, valo ambin'ny folo taona farany kely a, olona nianatra ihany koa. Tanjona aorian'izao atrikasa izao ny amolavola fehikefitra mikasika izay fifidianana filoham-pokontany izay ka hoentiny eny anivon'ireo ambaratonga mpahefana isantsokajiny. Fa eny amin'ny kominina Lasora ao anatin'ny distrika Antananarivo avaratrano a dia mpifidy telo alina amin'ireo mponina enina alina mahery no iankina no avin'ity kominina ity. Ity kominina ity moa mazava ho azy izay midadasika no ny kominina rehetra amin'ny faritra amin'ny Antananarivo avaratrano iny. Menara fampandrosoana azy ireo hatrany ny mponina eny amin'ny fokontany roapolo mahery mandrafitra ny kominina. Fanampanazavana mikasika ny ambangovangin'ny drafitra asa entina ampandrosoana ny kominina Lasora. Moa izany sanay be ny tanàna voalohany a ny fampandrosoana ary ekonomika dia fametrahana ireo fodidravitrasa ekonomika zany lalana ny tsena ny tetezana raha ohatra manao tetezana sy zavatra maro samihafa dia ireo fodidravitrasa sy fampandrosoana ara-tsosialy a eo sikoly eo ny fitsaboana eo ny fanampiana ireo sahirana ary a ny fampandrosoana eo amin'ny lafiny kolotoraly. Makasika izay hatrany dia namangin'ny tenanosy be ireo maitrano voatsela akory izay ny kandida ho be nytanana nytanivo renivohitra nainany resitoaina. Fanadina dokavato no rahantsika manazava mikasika izay. Tanàna mandroso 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 andebatoa kandida le maire sahijery ny fahavoazantsika eto amin'ny fokontany Mandrakivato rehefa misy ny manjoa dia tsy maintsy mitsangana ny olona ary tokony mampiseho fanampiana ny mponina mponina Antananarivo ary manentana ny olona eto Antananarivo a anampy anareo mino a fifanisina andalo androany a ary manantena hoe mbola misy ho avy. Sanatsy re zao vona mahazana izao ny mahafaly fa no fijoroanao sahaby ka zany mahafaly anao naengany Andriamanitra manaka ny fahasoavana no manao. Tanàna mandroso
Makasika ny fahasalamana no fatsapana ny fasaran'ny olona amin'ny fahafana mitsabitena dia nikarakara fitiliana fahobeny diabeta sy ny aretimaso ary ny fiakarany tosidra androany ny vomera sosialy teo anivon'ny fiangonana anglikana mamitina fo mikasika izay vaovao izay sony andrindrina sy doda rahajarinjato aretina matetika pahazony ankabeazan'ny olona amin'izao fotoana ny diabeta sy ny aretimaso ary ny fiakarany tosidra tsy marisika ianao fitiliana mialoha ireo aretina ireo anefa ny ankamaroan'ny olona raha tsy efa misy soritra aretina miseho na efa tena miatra manena ny fanaintainana ankoatra ny olana eo amin'ny entimanana dia isan'ny sakana ihany koa ny fotoana noho ny fahatsapana izany dia nikarakara fitiliana faobe ireo aretina matetipiseho amin'izao ireo ny vomera sosialy eto anivo ny fiangonana anglikana varatra anjoma fanaon'ny vomera sosialy moa dia manana ndraiky tsany fiahina ny fiarakarana ireo olona hoe ny tena sahirana amin'izao fotoana izao tsy afaka hoe dia hijery any amin'ny dokotera ny ireny tosidra na itilyny diabeta sy ny mijerymaso a dia andraikitry ny vomera sosialy a no mijery an'ireny olona izay atao hoe sahirana eo amin'ny fiangonana sy o manodidina ny toerana moa dia izay ny tena anaovana ny hetsika mikapobeny moa dia mpiangona atao anatin'ny fiangonana ihany no tena nojerera tamin'izay kanefa dia misy ihany moa ireo olona izay mba ny angavy a mba mila an'izay zavatra izay a dia afaka nojerena ihany ko izay no natao androany izany olonanjato no mahireo moa no kendren'izy ireo azo tombony amin'izao hetsika fitiliana faobe maimaimpona izao pejin'ny fahasamanatrany mandany vola kokoa ny fanentanana ny olona andeha hitondra ny zanany atao vaksiny raha oharina amin'ny fanantarana vaksiny anankiray no anton'izay dia nisy ny fiaramiasa teo amin'ny vondrona erantano amin'ny fahasalamana na ny oms sy ny ministeran'ny fahasalambahoaka niaraka tamin'ireo mpandraraha eo amin'ny sehitry ny fifandraisana nahitana ny telma sy ny orange ary ny airtel mikasika ny tokony andefasana sms ho fanentanana ireo vahoaka hitondran'izany atao vaksiny ndao rahantsika ny fanapanazavana sakana tsy hatrarana ny tanjona amin'ny fanaovana vaksiny ny zaza ny tsy fahafantarana ny hetsika andania mbola betsaka koa noho ny fanaovana vaksiny anefa ireny hetsika fampahafantarana ireny araka nyvolaza ny solotena maharitry ny vondrona erantany ho an'ny fahasalamana na oms eto madagasikara dia mitovy amin'ny sarany fitambaran'ireo volalany amin'ny fanatanterahana andireo vaksiny ndraiky ambin'ny folo izay ataon'ny fanjakana mampona eto madagasikara ny sarany fanaovana fanentanana amina hetsika fanaovan vaksiny iray noho izany dia nokatra ny varavarana mba hiaraiasa amin'ireo mpandraraha amin'ny sehatry ny fifandraisana eto madagasikara ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ny vonona erantany ho an'ny fahasalamana ahitana tombony kokoa izany ankehitriny fantatritsika fa izany fananana finday izany a dia tsy raha miteny frantsay hoe tsy luxa intsony fa tena ilay amin'ny fiainana andavanandro raha tsy ilaza fotsiny any fa raha milafi ny fandriam-pahalemana ny mpiandro omby dia efa maro no manana finday ahafahana miantso ny fianakaviana raha sanatry ny aho a ka misy a fahavava manafika itina ambara zany a efa ataontsika hoe rakotry ny fampiasana finday a madagasikara dia alaintsika izany tombony izany mba hahafahana manatsara ny fahasalamam-bahoaka mampita ny afatra amin'ny malagasy rehetra hoe tokony hoentina atao vaksiny a ny zaza hoentina eny amin'ny tombom-pahasalamana amin'izay fotoana izay a tsy voatery ametaka petadrindrina intsony isika mety mbola ilaina izany fa mety tsy dia andany volabe loatra isika amin'ny fametahana petadrindrina mety tsy dia andany vola loatra isika andeha hiteny eny amin'ny aina manjery hafa tsotra ny fiaramiasa dia mifandefasan'ireo orinasana fifandraisana eto madagasikara telma orange ary airtel sms ho fanentananireo olona rehetra manerina nosy napetraka ho tanjona ny hoe sms ray mirankizy ray vita vaksiny
Femany pejy ny fampianarana dia nitanterahana tamin'ity farany herinandro ity a ny dingany ampahefadalana tamin'ilay fananana mikabary amin'ny fiteny anglisy na ilay tsinoe braitopfry izay a nitanterahana tetsy amin'ny atrampokon'olona isotry mpifanina 25 ny atrika izany ary 20 amin'ny roa no hiatrika ny manasadalana ndao rahantsika ny fisotro ny fananana. Mpifanina misy 25 mianada no niatrika ny ampiefadalana tamin'ilay fananana mikabara amin'ny fiteny anglisy antsoina hoe braitopfry nitanterahana no mikalaka misy lasa teoko hatramin'ny androany io dingana ampiefadalana io isan'ny ranjara tamin'izany tovavy ity. Naprisika nahandry anjara aloha satria afaka maneho hevitra dia izay zany nisy hevitra tatao anatiko efa elabe dia mba tiako aseho amin'n'olona rehetra mba fotoana zany tia mba haneho ny tanora hevitra indrindra indrindra. Zao zay hevitra ao zany? Le hevitrako izany mahakasika ny recyclage amina kahie amin'ny miady amin'ny le tsy fianarany ankizy dia hoe le kahie le feuille antsika ireny a afaka recyclena dia anaovana kahie vaovao. Efa mahamakatra ny lenta sy fahaizanreo mpifaninana samy manana ny lohahevitra ny safidiny ihany koa ny rehetra ao anatin'ny fanatrarany ny lohahevitra ny fananana dia ny hoe ny fitarihana ao anatinao. Ohatra izao mahakasika ny resaka fitantanana eo ihany koa ny fizarana traikefa satria arakan'ilay lohahevitra hoe de leader in me misy amin'ireo olo'ireo efa leader dia mizara n'izay hoe trakefa izay hoe ohatra ny ahoana ny entina hitondrana tena raha te ho leader ohatra ihany koa ny fialana amin'ny fietreretana negativa izay matetika amin'izao moa izany mbola hoe ohatra tr'izay ny ankamaroan'ny fomba fisainany gasy mitarika mampianatra ny mitarika ny olona izany mba hanana fomba fijery tsara. Fifanina 20 amin'ireo 25 niatrika mpahefadalana ireo no any manasadalana izay ho tanterahana larabisy alaka misy ho avy izao eny antrampon'olona analikely ho maimaimpona trano ny fidirana ka nasana ny ray aman-dreny sy fianakavianao mpifaninana ireo mpitoana fanjakana ary opisehitra ny fampianarana ny fiteny anglisy. Fa andray antsika ara-barotra goavana ny grand déstockage of milnom in antomasina amin'ny herinandro avy izao ampiavaka ny antsika efa mihatrahan'ny fepetra tsy maintsy ampiaran'ireo mpampiranty ny fihenambidy manodidina 20 hatramin'ny 50 isanjato andeha rahana ny andinindinina. Ny 25 oktobra hatramin'ny 3 novambra izao ny grid déstockage of milenium etsika rabaritra karakarainy darians group antomasiny manoloana ny lapanytanàna no anatanterahana izany sy ahitanao resaka abiment haitaiky produit cosmétika restauration karaoke sy ny zavatra maro samihafa zany. Ampiavaka ity grand déstockage ity ihany koa ny fanaovana vente flash fifamivarotana anatin'ny fotoana vitsimonjy eo ihany koa nefa ny fisiny fiara occasion amidy amin'ny sarany mora de mora dia misy ny voiture d'occasion izay ampiratianay ao amin'ny vidy mora de mora hitany ao koa ny fihenambidy 20 ka hatramin'ny 50 isanjato zany a tsy maintsy ataon'ny mpampiraty rehetra ao anatin'ny événement zay. Natao namora ny fiantsenany olondrehetra ny grid déstockage of milenium hoy ny mpikarakara mampiomana sady ny pony ny toamasina amin'io hetsika io izy ireo. Falymanentanareo zay vahoaka ny tamatavy a ny 25 ka hatramin'ny 3 novambra eo amin'ny devant la mairie fa hita hetsika lehibe ara-paritro nareo a ny fihenambidy a 20 isanjato fanafakeliny izay ataon'ny groupe d'alliance dia misaotra anareo vahoaka ny tamatavy amin'izay fahatongavanareo ny 25 ka hatramin'ny 3 novambra ho avy izao. Fa any ivelany kosa dia nitrangana fanafena tampoka ny tany afganistan omaly 50 mahery namony any 30 naratra mafy hatramin'izao izay mbola tsabony mandeha fanadio mbotitrangy ity any antoerana amin'izao fotoana hatreto aloha dia tsy mbola nisy mivondrona ny lazo tomponatoka tamin'izany raha izany fanadidiana. Roa ambempolo farafakely no maty vokatry ny fanafihana trano fiangonana silamo iray tao afganistan omaly 30 mahery kosa maratra mafy mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana araka ny fampitam-baovao avy amin'ny manam-pahefana. Nisy fipohana tampoka tao anatin'ity trano fiangonana izay nambanivohitry jaodara faritra antsinanany afganistan nipoaka mafy dia mafy niala hatramin'ny tafon'ilay trano mihitsy raha araka ny nambaran'ireo mponina manodidina nanatry maso 700 eo ny eo nisan'ny olona
olona tokony zaka ny otrany fiangonana io 53 anefa no tao tamin'ny fotoana ny dranganin'ny loza tsy mbola nisy vondrona ny lazava tomponantoka tamin'ity fanafiana ity atreto ry zareo taliban manameloka tanteraka ny tranga ranona ambarany mpitondra teniny ity ny fanafiana faharoa nafatesan'olona betsaka indrindra tao afganistan tamin'ity taona ity tamin'ny volana aogostra teo misy araiky amin'ny 50 ireo maty rehefa nanao fanafiana nandritra ny lanonam-panambadiana shiita iray tao kabola ny fanjakana islamika après celui qui avait fait 91 morts dans un mariage chiite à Kaboul en août, revendiqué par l'État islamique. Amin'ny valora sy fehafeny izao orientiko ambatsika tanaraka ireto zanam-pandara no manana ho anao ireto anomboantsika izany ny fanarana ny portrea izay hitantsika fa tantaram-piainana lehilahy iray mafoy ny androm-piainany anasoavana ny mpiarabelona aminy ny antsorita kosa dia tovolahy kely manatalenta amin'ny filaovana sy fikosoana kapila no arantsika aorinitoko ambatro etsika dia veretinay anaraka n'izay rehetra izay